Salut salut daholo a! Androany aho zany a hiresaka kely momba ny United States of America a! Satria amin'ny tanora gasy zany Amerika zany a, les Etats Unis moa zany Amerika moa zany ngeda be de hoe tena hoe zany tena fanaperana eran'izao tontolo izao satria ny inona moa zany zavatra asehon-jareo amin'ny film, film américain de way of life ino moa zany American way of life ny fiainana ohatrany hoe toa milay be daholo, olona manja be daholo zareo no henjana indrindra rehetra rehetra fa diso be reny raha tena miaina any Amerika nareo a diso be reny. Ka zay zany tiako hazavaina androany fa misy fa zany Amerika zany a de ohatran'io Donald Trump io a ny toe-tsaina any, manao toe-tsaina ana cowboy, manao toe-tsaina jiolahimboto, io Donald Trump io hitanao manafika atsy manafika ary io a ohatran'i George Bush Bush de zany ny amerikana zany fa tsy olona civilisé Ohatra ny aty ohatra hoe Suisse, Norvège, iny Scandinave iny, Finlande iny. Ah, tsy fantatrareo ireny satria ireny tsy dia be resaka ireny, mandeha fiainana milamina fa ambony standing de vie be ah, ny firenena nordique. Anatin'izany Suisse. Ah, nareo tsy eritreretra tsy azonareo eritreritra hoe ahoana izany tsy fanajana zon'olombelona izany any amin'ny prison any any Amerika. Fa raha ohatra raisintsika fotsiny ohatra ny firenena ohatra ny Liechtenstein, Liechtenstein, dia olona anaky fito angamba ny migadra ao an, dia nofoanan'ny zareo figadrana satria tsisy varany an ny hiambenana olona fito fa dia asain-dry zareo makany amin'ny inona moa zany cantine, restaurant le olona dia samy mirava any satria tsisy mpangalatra satria le fiainan'ny olona zany ambony be niveau de vie an, dia iza ary ny hangalatra eo? De ohatr'izay le izy. Ka misy firenena tena hoe tsara fiainana, ambony standing de vie, ohatran'ny henoko tao ohatrany hoe Suisse, Liechtenstein, reny Danemark, pays scandinave reny, Finlande, Suède, Norvège reny. Fa reny tsy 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 miresaka reny. Fa le amerikana zany tena manindry be, manindry be. Na zay samy influenceur ary fa misy le akamaray any mipetraka any Washington, Tena tonga de manana valeur be avy any Washington. Wah! Nefa nareo raha mahita fiainana any an Amerika de gaga nareo. Ka omeko sombintsombiny kely nareo ahoana. Satria zay a ny tamin'izaho nandeha tany, za moa efa impiry mandeha tany a, de hoe andeha hi-visiter an'i New York. De lafo be zany an ny hotel zany amin'ny amin'ny New York City iny, ohatran'ny hoe amin'ny Times Square, Queens, iza koa ny Manhattan, de aleo rangaha haka hotel any somary lavidavitra kely, de avy eo de mandeha transport public mandeha amin'ny ville, fa diso be diso be, tany Uniondale zay no no nipetraka de mandeha train. Fa zany ino ma zany ao amin'ny gare centrale amin'ny grand central ny filazan'izao anazy a, ao no misy connexion train rehetrarehetra sy ny sy ny métro rehetrarehetra, tena tsy fankahitana zany, tsy fankahitana c'est le bordel zany ein, de mandray train zay mandray an'le Long Island de eo no ahitanareo hoe kay ohatr'izao le Amerika. Ny olona anatin'izany train zany Long Island zany a, nareo mieritreritra fa hoe any Amerika de hoe ohatra hoe Americain noir de ohatran'ny Will Smith, inona moa zany ohatrohatra reny ny olona zany ohatran'ny hoe Jennifer Lopez, ohatr'izany, fa nareo mandeha train mankany Long Island zany, tany amin'ny Union Dale nisy anay zany a, de gaga nareo, olona olona voromotika, voromotika anaty train, voromotika. Ah, leo mainty hoditra ireo. Nareo, nareo mieritreritra hoe ah, le noir américain, so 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 satria eritreretinareo fa ohatran'ny ry Rihanna sy ry i Beyoncé daholo. Diso be nareo. Ka zay mihitsy le tiako tenenina hoe hoe zany Amerika zany lazany fotsiny betsaka fa tena revina Cowboy ohatran'ny Donald Trump ireny. Donald Trump zao de hoe ah, ah ze manana ino moa zany mampiasa an'le Donroe indray amin'izao fotoana izao satria le nisy président taloha nampiasa an'le terme hoe Monroe a. De dikan'izay zany de hoe ze tiany atao anay iny Amerika iray manontolo iny na Amerique latine du sud zany a na i Etats-Unis bien entendu a de na ny Amerique du Nord hatramin'ny Groenland. De le firenena manodidina rehetrarehetra eo any Caraïbes iny a, de zay daholo no mi-gérer an'io a, azony potehana io, azony zay tiana atao, zay zay tiana atao anaovana azy. Zay le toe-tsaina amerikana zay, toe-tsaina cowboy. Toe-tsaina jiolahimboto. De zao zao lehilahy zany an, sambotra ny Nicolas Maduro, de tonga any an-tanin'olona de mandatsaka bomba de alaina le olona de gadrana any New York de asiana tena zay tiana anaovana an'iny. De zao lehilahy de efa mampitandrina koa ny Cuba hoe elah tsy inona moa zany le président ao a, tsisy dikany aminay elah fa any. De zao mampitandrina ny hanafika ny Mexique koa de hanafika ny iza koa avy Venezuela, i Mexique, Cuba, de iza koa Haïti ngamba moa. Fa zalahy zany mieritreritra hoe zalahy ny rôle amin'ny eran'izao tontolo izao de zay tiany atao, nefa zay toe-tsaina zay toe-tsaina jiolahimboto zay, toe-tsaina cowboy zay, hoe tsisy afa-tsy ny fitaovam-piadiana zany, ny hoe revolver, browning, regle commune, inona moa zany, rifle, eh, ka izay mihitsy no tiako tenenina hoe tsy io Amerika io hoa ny firenenao civilisé araka ny eritreretinareo, tsy io mihitsy ah, de raha zany hoe New York zany, New York zany ange zareo ka ville anisan'ny Bruyant indrindra e, bruyante indrindra eran'izao tontolo izao. Tena tsy arenes tsy arenesanao n'inon'inona, marary ny sofinao iny amin'ny pollution sy ny sy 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 ny feo amin'izany New York izany. Mandeha ny sirène, ny ambulance, ny polisy, ny tôbila sy ny rehetra rehetra, tabataba zany ao New York zany. Sao dia eritreretinareo mahita ny amin'ny film tena hoe ireny building be, gratte ciel dia zao. Diso. Ambison'izany an, tsy moramora ange ny miaina ao amin'izany New York zany e. Mila manambola tsara karama be ianao fa zany amin'ny studio any New York zany ohatrany hoe any amin'ny Times Square zany an, any amin'ny 5000 euros studio, 5000 euros, ny hofantrano any amin'ny 10000 euros, tsy afaka miaina any ianao, anao mieritreritra hoe any New York zany hiaina any, tsy afaka miaina ao ianao raha tsy karama be de ohatr'izany. Fa ianao zany raha te hiala any New York zany ianao de any amin'ny périphérique any amin'ny sisiny any ianao zany, any amin'ny any amin'ny sisiny any an, de zara raha miaina ianao, zara raha miaina ianao satria ny hofantrano lafo an, le karama nefa kely, indrindrindra fa le mpiasa madinika rehetra rehetra eny an, de exclu ianao. Any tsisy tsisy démocratie sy sy inona moa zany fiainana ohatry ny aty Suisse na ny pays nordique hoe mitovitovy daholo ny fari-pahainana rehetra na ambany karama aza de afaka miaina tsara. Ohatry ny aiza tony zao a olona tsy tsy hoe ambony be ny situation inona moa zany position nay a fa afaka miaina zay afaka mandeha manao vakansy afaka manao rehetra rehetra fa any New York any tena revina cowboy any zany e. Tsy haiko tsitsy any, tsy haiko tsy haiko tsitsy any. Tsisy fiainana manjary zany any fa le amle film ny hitanareo de hoe ohatrany hoe any ny inona moa zany ny raha ohatra zao mandeha am périphérique ianao ny violence sy ny retraretra tsy azonao eritreretina. D'ailleurs raha ohatra zay zao tamin'ny tamin'izany Uniondale zany an, kara misy quartier Quartier manontolo a tsy miteny anglisy tsy mino nareo mandeha am quartier anao de tena miteny espagnol ny olona zay za koa moa nety tamiko tany satria le sakafonjareo tsara be sakafony ireto latino reo tsara be sakafony mitovy am mitovy am sakafo gasy sady matsiro a de zareo manana super ino moa zany supermarché zareo miaraka am legume sy ny trondro sy ny retraretra hena frais be daholo a De manana fiainana zareo manokana zareo a, tsisy ifandraisany amin'ny Amerika mihitsy fa zareo samy latino a no miaraka. De any Amerika zany tena misy mihitsy zany hoe mitokana ny mainty a, mitokana ny latino, mitokana rehetra rehetra, tsy mifangaro be araky ny hitanareo amin'ny film. Fa d'ailleurs amin'ny film moa nareo tsy ary nahita couple mixte zany hoe hoe mifanoroka na mirevirevy zany satria tena raciste, raciste be ny amerikana. Raciste be. De matoa io Donald Trump io mbola lany, olona jiolahimboto be ohatran'i Donald Trump io an, de satria ny ankabetsahan'ny amerikana de le le reny supremaciste blanc, mieritreritra fa ny blanc ambony, de reny mbola mandova ny racisme avy tany amin'ny Ku Klux Klan, de am'zao fotoana zao de mbola hoe reo zany le chrétien traditionnel ahoana filazana an'izany traditionnaliste tsy adidiko le terme tena anazy fa reo zany le le chrétien traditionnaliste angamba raha tsy diso zay tsy ohatr'izay le terme hein. Reo a, le blanc chrétien reo a, de mieritreritra ny tenany fa supérieur mihoatra ny ny olona sasany, ny mainty sy ny latino. Zay ny io, ary reny manohana an'i Trump nefa Trump io manao olona revina jiolahimboto tsisy zatra tsy ataon'i Trump manimba ny retraretra io a, de tsy mampaninona amin-dry zareo, manafika firenena olona, tsy manaja ny droit international, tsy manaja ny souveraineté, tsy malaza ninoninona mihitsy fa de didin'ny be sandry fotsiny. Zay le izy. De zay koa moa zany ny zanakay koa ohatran'ny ohatranareo rehetra zany matimaty am'zany Amerika zany, American way of life, American way of life, we are American. De ary mandainga reny le mipetraka any an Amerika, gasy mipetraka any Amerika reny hoe hoe milay be le fiainana any an. Mandainga reny. Misy lafiny mahatsara anazy an, ohatra hoe ao New York zany. De na firy na firy anao de mahita restaurant misokatra, labotika misokatra 24 heures sur 24 heures. Fa zany hoe na restaurant ary, fa restaurant tsara ary de laharana adiny iray anao milahatra restaurant. Ary le petit déjeuner anao raha ohatra tena tena an'ireny le bengues moa, bengues moa ina moa anaran'le le le petit déjeuner le an'zareo reny, tsy tsy donat tsy ana fa atao bengues zay, ah ohatrohatr'izay. Ka raha te hihinana an'izany ianao a, dia milahatra adiny iray antsasak'adiny, zay vao mahazo an'izany. Fa zay mahafinaritra anazy hoe miova, misokatra daholo ny amin'ny n'importe quelle heure. Dia za tany Los Angeles niaraka tamin'ny namana, dia andeha hanolo essuie glace na tôbila hono lery dia andro lahady. Lahady hariva amin'ny valo alina ny rendez-vous lery any amin'ny garage. De gaga avy eo aho, tay be koa zany, misokatra ve ny garage? Misokatra ny garage, any ohatry lahady hariva any amin'ny valo alina mbola misokatra ny garage, sept jours sur sept mahita garage foana anao. Zay ny avantage zany e, ny avantage ihany. Fa la tena fiainana andavanandro an, manahirana ihany. De le zanakay zany, i Pablo, io nianatra tany Los Angeles, de indray mandeha ary ny ingahy rainy an, Izy koa mantsy manonofy an'izany rêve américain zany e. Zay nahatonga anazy nianatra teny anglisy de hoe te hipetraka any Etats Unis. Zay efa miteny hoe mitongava lesy a Suisse aty lesy ialahy na na mpampianatra amin'ny lycée ary ialahy aty zany na interprète ialahy amin'io fianarana université de langue étrangère appliquée io a. De milay ialahy manana appartement milay ialahy sy ny toy toa any. Ohatr'izany koa Hugo. Tena elah ve ingénieur aty Suisse elah mety manana appartement au bord du lac aty Zurich elah zao zao miasa am banky elah hum tsy mety an'izany de Pablo zany a mieritreritra ny Amerique zany de any de mandeha Pablo a very ny portefeuille nandeha nirevy tany am ville de nandeha boîte niaraka tamin'ny nama namana étudiant tany a very ny portefeuille de Université misy an'i Pablo a, université ny inona moa zany San Bernardino, somary eo deux heures de route angamba miala ny Los Angeles ville, de andeha hody tany a, de tsy nampidirin-drahalahy tao amin'ny campus, tamin'ny campus satria raha vao mody alina de tsy ampidirin-drahalahy, de voatery haka hotel. Aka hotel. De tsy hay ny nataonareo fa nihindrana telephone tsy haiko fa ndeha de nandefa taminay hoe hoe tena za io amin'ny iray maraina tsy tafiditra andro mangatsiaka be a de hoe reserver hotel satria aty amiko aty tsy na ny carte bancaire tsy aty na pièce d'identité tsy aty de de tsy haiko zay nandefa message tamin'ny whatsapp angamba raha tsy diso aho olona nandefa an'ilay izy ok de nitadiavinay le amin'ny internet zany hoe le hotely le situation aiza misy anazy adresse-ny de hotely manodidina eo ah de reservenay hotely reservenay hotely a de hiditra am'le hotely am'izay amin'ny anarany zao Pablo zao a sy ny anarany teny gasy a de tonga am'le hotely eo a de tonga izy de miteny zany am'le réception hoe misy réservation amin'ny anarako. Ie, misy réservation amin'ny anaranao ato fa aiza ny pièce d'identité anao? Toy izao hoe za very ny pièce d'identité ko sao ah tsy miditra eo anao zany. Tay ve zany tsy miditra eo zany. De ahoana zany sao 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 zao de ah tsy miditra eo anao tsy tsy afaka omena omena anao chambre raha tsisy pièce d'identité anao. De za nge pièce very ny pièce d'identité ko sady le réservation ray aman-dreniko no réservation tsy navelan-dry zareo niditra. De hoe de zay zany tia faty raha hono fandeha de niantso le hotely de hoe mba passionné azafady le zanakay de tsy avelan zareo tsy avelan zareo pasina amle zala fa hoe tsy maintsy mivoaka eo de hoe zao ary aleo zay hitady hotely hafa any amin'ny ville fa farafaratsiny avelao ny zanakay zany mba hijanona eo amin'ny lounge ny hotely eo a fandefany Uber Inona moa zany taxi? Le zanakay andeha ho any amin'ny ville nefa deux heures de route any taxi amin'izany any amin'ny tsy haiko zegny any amin'ny 150 sa 250 dollars akory ary de tsy avelan'zareo le zanakay hijanona eo amin'ny ao amin'ny lounge ao amin'ny hall ny hôtel zany a miandry le taxi. Non, non, tsy maintsy mivoaka izy ozy a. De raha mijorojoro eo amin'ny trottoir ny hôtel eo raha de antsoina polisy. De nefa ny taibe a, raha vao polisy ny tonga, raha vao tonga ny polisy zany hoe atso misy miantso zany polisy, de polisy te lala atao de samborina, atao sambodokotra, mety maty rakena ianao a, de ampidirina any amin'ny détention. Zay zany any any zany tena hafa mihitsy le revy e, revy-na sauvage be. De hoe mampaninona an'le olona raha mba eo zany satria aiza no ahitan'le olo le taxi anazy satria le adresy nomena, aiza no ta- taxi anazy eo izy tsisy téléphone, tsisy n'inon'inona, de aleo rangahy izy mba miandry eo amin'ny anona eo. Ah ozy le tompon'ny hôtel tsy mila fa tsy maintsy miala eo izy, fa raha vao tsy miala eo izy a de antsoina polisy. De raha vao tonga ny polisy zany de fantatry le bandy le zanakay fa tsy maintsy tonga de giragidra be, de nasainy niandry lavidavitra eo amin'ny andro alina. De nalefa le Uber, de chance mba nifankahita ihany zareo, nifankahita zareo de lasa noentina tany amin'ny ville tany, tonga tany amin'ny ville tany le de nahazo hôtely ein, tsisy pièce d'identité inona. Amin'ny 9 maraina le mbola reraka be any iny, fohaziny tao amin'ny hôtely hoe inona moa zany, aiza ny pièce d'identité anao? Ah, tsisy pièce d'identité. De mivoaka ianao, ndana anao mipa ah le retsy tay be zany. De ay ozy le ry hoe réceptionniste, ah ah ka réceptionniste io ozy nandray anao a tsy manaraka ny discipline ny hôtely a, ka io a de voaroaka io androany io, de voaroaka io réceptionniste io, de noroahany zareo io. Pablo nivoaka zay le revy any États-Unis ein. Fa le olona zany a mieritreritra zany Amérique zany de tena avo lenta sy toetoa a, fa tsy moramora ny any, na ny racisme nininona tena tay be. Hafa ihany aty amin'ny pays civilisé, civilisé ohatrany hoe Suisse a, ny olona mifanaja aty, tsisy racisme zany aty Suisse. Inona lazako tsisy racisme? Satria be de inona moa zany ny Suisse mahatsapa hoe mila an'ireo étranger reo a mampiodina an'ity. Iza moa ny anao ny ireo asa reo raha ohatra ka tsy eo reo? Samy comprendre an'izany daholo aloha satria efa avo inona moa zany, efa avo lenta le toe-tsain'le olona, de mifanaja, mifanaja tsara. Zay mahatonga hoe na olona mainty be ohatranà zao ara de tsy maninona manao réceptionniste, mainty be ohatranà zao a manao accueil, mandray olona, mainty be ohatranà zao a accent gasy petaka io, atahoran'ny gasy io a accent gasy petaka no mandray téléphone amin'ny hôtely. Nefa hôtely zany zany ny image ny inona moa zany ny hôtely, inona moa zany, Erste Eindruck ozy ny ein Bild Eindruck ozy ny olona hoe raha mitelefona amin'ny toerana anankiray ka jerenao ka hoe zany to ohatrany accent-na inona moa zany, tsy haiko, olona avy any île Tonga zany le Wallis Futuna zany sa inona, de mikirapy le olona fa tsy maninona, tsy mampaninona ny olona mihitsy hoe misy accent hafa mihitsy amin'ny hôtely. Nefa Suisse raha olona sarotiny ohatra antsika zao de on est en Suisse ou quoi? On est où là? On est Afrique, on est où là? À Bujumbura, c'est où? Tsy mampaninona anazy mihitsy zany satria le olona ty fa ambony be le toe-tsaina hoe normal raha misy olona accent hafa eo amin'ny réception, fa tsy hoe rehefa manao accent gasy petaka de tsy raisin'ny Suisse hiasa amin'ny hôtely satria manahirana zareo hoe ahoana ny eritreritr'olona hoe olona any Suisse fe de zany ny accent ah. De atao devant de hoe aty Suisse fe hôtely de montagne, montagne zany any amin'ny tena hoe Suisse centrale, de tokony hoe Suisse no hitanao fa tsy hoe olona mainty, fa tsy mampaninona an'izany satria ny olona ty fa tena civilisé ambony be, mifanaja zay ihany le izy. Ay ny Suisse moa zany fa ny pays nordique iny zany a ambony niveau de vie a, mifanaja, tsisy ny racisme a, de ohatr'izay. Tsotra ny Amerika araka eritreretinareo fa Amerika zany a diso hevitra nareo mieritreritra an'izany Amerika zany sura daholo.